Aiza daholo? Aiza daholo tsika rehetra? Aiza daholo tsika rehetra? Faly miarahaba antsika rehetra androany. Aiza daholo tsika rehetra fa misy hafatra aty makany amin'ny PRRM. Partageo a, partageo, partageo maximum. Partageo maximum fa ty hafatra makany amin'ny PRRM. Partageo mba ho hitany, ho hitany sy ny manodidina anazy. Partageo. Partageo ho hitan'ny PRRM sy ny manodidina azy. Za manko efa miteny foana hoe za tsy manohana olona fa manohana hevitra. Raha hampandroso aho dia manohana za. Partageo ty ho hitan'ny PRRM sy ny manodidina azy. Za tsy manohana olona fa manohana hevitra. Raha vao hampandroso an'i Madagasikara dia manohana za. Partageo ty ho hitan'ny PRRM sy ny manodidina azy. Faly miarahaba antsika rehetra. Ny antony nanaovako an'ity live ity dia ny discours-n'ny PRRM farany teo. Tsy haiko na tamin'ny 29 mars izy iny raha tsy diso aho. Discours-n'ny PRRM tamin'ny 29 mars, teneno aho raha diso ilay izy aloha fa tsy tadidiko ilay daty iny. Partageo ity ho hitany sy ho hitan'ny manodidina azy. Ny teny PRRM, tsy haiko ohatry ny namaly ny resak'i Ravalomanana izy iny. Hoe aleo ho an'ny tanora ny sehatra. Asaivo hoentiny, aleo ny tanora hitondra ny parti politika. Omena setra ny tanora. Tsara ho fantan'ny PRRM tsara fa expérience ange no ilaina e. Ity nge tsy hoe ady amin'ny dahalo e, ka hoe mila tanora matanjaka fa expérience qui compte. Za hoa manohana hevitra fa tsy manohana olona. Ary mbola fitiavana mbola itenenako an'ity resaka ty. Enga anie tsy ho dessus daholo ze olona antitra rehetra manana traikefa amin'ny resaka politika ao Madagascar ao. Ilaina zany olona lehibe manana traikefa zany Monsieur le PRM. Raha ohatra tanora no ilaina ary inona nanasorana an'i Rajoelina? Raha tanora no ilaina inona nanasorana an'i Rajoelina? Rajoelina zany na ny conseil ny manodidina azy tanora daholo, jeune zay mahavita mi danse, mihira, zany resaka animation, zany fitondrana tanora zany. Inona zany antony anasorana an'i Rajoelina? Mila fahamatorana ny fitondrana an'i Madagasikara. Za mino Monsieur le PRRM, tena tanora tokoa iny nanome an'iny discours-nao iny. Tanora iny nameno iny discours-nao iny. Fa raha olona antitra manana traikefa politika, tsy haniraka anao hiteny an'iny. Ravalomanana zany, tsy zany tsy zany ny olana. Manana mpanohana azy zany. Adinontsika angaha Ravalomanana ze sesitany teo seky 7 taona tany ivelany, ny mpanohana an'i Ravalomanana 7 taona niandry niandry azy foana teo amin'ny magro. Manana ny azy zany. Ny tanora ao anatin'ny antoko tim dia mbola mametraka an'i Ravalomanana foana. Mametraka an'i Ravalomanana foana ny tanora ao anatin'ny antoko tim. Tsy any zany ny olantsika eto fa ny côté nao aty mba ahoana? Fa ny an'i Ravalomanana zany efa manana ny azy ary ny mpanohana azy mihitsy no manery azy tsy maintsy ho eo. Tsy anjaranao sy ny mpanolotsainao sy ny manodidina anao mihitsy ny hiteny hoe aleo any tanora no hi-diriger an'izany antoko izany. Ilaina ny apaisement politique ary mila manana esprit rassembleur, monsieur le PRRM. Matetika antsika dia manaonao faux pas zay. Jereo fotsiny, alohan'i Ravalomanana andeha Toliara, efa niteny hoe tsy mahazo olona eto izany Ravalomanana izany, tsy mahazo olona eto, nefa Toliara izany, ao misy ny Siteny, any misy anao. Ahoana Ravalomanana rehefa tonga tany? Nahazo olona izy. Satria tsika Malagasy dia olon'ny fo. Raha vao anao miteniteny olona anankiray, ze tsy zay kory ny olan'ny firenena, dia mora malahelo atsika Malagasy ary sentimental atsika. Tsy tsara ny itenenana an'izay fa arakaraky ny itenenana an'izay no mampalahelo antsika gasy mandray an'le olona. Sao dia eritreritsika hoe olona avy ampovoantany Ravalomanana dia tsy hahazo olona amin'ny sisiny na tsy ho tian'ny côtier. Négatif. Côtier mihitsy no nampandany an'i Rajoelina teo, rakitra orange eran'i Madagasikara. Tananarivo ngambany no nanahirana kely. Zay ty anisan'ny nampandany an'izany. Nanao ny herinay maximum. Andeha Majunga indray Ravalomanana. Miteny ngamba tsy haiko afak'andro iny. Hoe tsy mahazo olona eto zany Ravalomanana zany. Majunga nihetsika ny fony. Ahoana i Ravalomanana rehefa tonga tany? Tsy tsara ny itenenana an'izay. Tsy any izany ny olana fa ny fampandrosoana. Any ny olana. Raha vao nareo variana ny andeha aty andeha ary hanenjika an'i Ravalomanana, zany olona efa manana expérience politique zany, tsy any ny ady hevitra eto. Fa resaka le fanavaozana moa izy sa inona, adinoko foana miteny anazy tsy dia haiko loatra. Ka tsy tsara. Mino aho fa tena tanora tokoa nameno iny discours-nao iny. Tanora iny. Izay no ilaina ny olon-dehibe. Alohan'ny miteny dia tsy maintsy mba maka conseil ny olona antitra izay tsy tianao io. Ny olona manana expérience politique. Ilaina ny maka hevitra an'ireny alohan'ny hiteny. Mba hisiany apaisement. Monsieur le PRRM. Ity hoa tsy hoe resaka hoe ady, combat miaramila, ady amin'ny fahavalo na dahalo, ka hoe tsy maintsy tanora. Traikefa ilaina Monsieur le PRRM. Mba tsy hisian'ny resaka dérapage. Mampihena ny cote de popularité nao ireny. Zaho hoa manohana hatreto. Hevitra no tohanako nefany fa tsy olona. Non. Ny fanambanimbaniana ny resaka forongony forongony, marina fa voizin'ny parti contre io, fa ny maka ny fon'ireny no tokony ilaina. Iza zany no namanao eo? Raha mieritreritra hilatsaka sa tsy mieritreritra hilatsaka ve? Na ny olona manodidina anao ve tsy mieritreritra hilatsaka? Na dia niala teo amin'ny fitondrana Rajoelina aza, mbola nieritreretin'ireo forongony izay voizina san'andro ireo ny hoe hanohana anao toy izay hanohana an'i Ravalomanana. Enga anie ny ray aman-drenin'ireny olona ireny eran'i Madagasikara mba tsy hiteny hoe manambanimbany olona antitra ity PRRM ity ka aleo tsy makany manao tsinontsinona olona antitra. Mahaiza manaja ray aman-dreny. Expérience zany any amin'ny olona fa lehiben'ny lalao politika mahay tsara ny Madagasikara, mahay tsara ny fitantanana, any misy ny hevitra tsara. Tandremo ny tsipa doalakantana. Fa tsy hoe efa olo antitra ty zany de tsy izy ty fa tanora ny eo, raha tanora ny ilaina tokony tsy nasorina teo Rajoelina. Satria hitantsika tsara ohatry ny ahoana zany tondran'i Rajoelina zany. Ny asanay aty maka artiste foana san'andro, mi danse à gauche à droite, zara vary. Tao any niala. Zaho a tsy atahorako miteny. Za tsy manana dette amin'iza n'iza. Mbola volako nampandany an'i Rajoelina zany tamin'ny toerana nisy ahy. Ary niteneniko anazy zany. Tamin'izany resaka taminazy tao aho. Ta Ihorombe tao. Hevitra ny ahy no tohanako. Za tsy manohana couleur. Fa raha ohatra ka hoe tsy mitovy ny hevitra za koa tsy manohana. Aza manilika olona antitra efa mana expérience politique. Fitantanana an'i Madagasikara no resaka eto fa tsy combat amin'ny malaso any anaty ala. Ka hoe tanora no ilaina. Aza tratran'ny tora-po ka mivory ny vahoaka mitsena anao dia hiteniteny eo. Enga anie ireny olona ray aman-dreniny ireny olona ireny izay efa lehibe efa antitra tsy hiteny hoe tsy manaja anay ity olona ity fa naninona izay. Ilaina ny expérience. Raiso am-pitiavana ity zavatra teneniko ity a. Raiso am-pitiavana. Fa hatreto aloha mandra-pahakivy ahy dia manohana aho. Mandra-pahakivy ahy dia hanohana aho. Aza manambanimbany olona antitra, aza manilika antitra, aza mitsipa-doha lakan-tanana, aza mamerina ny erreur-ny teo aloha, aza mamerina ny erreur-ny teo aloha, Monsieur le PRRM. Mahitsy aho miresaka ary za tsy, za hoa tsy manana dette amin'iza n'iza zany. Aza mamevana ny mpanohatra amin'ny discours ohatran'ireny. Fefin'i Ravalomanana izany Tananarivo izany. Ary ny côtier mihitsy no nampandany an'i Rajoelina teo. Côtier. Oui. Dikan'izay raha au dessus ireo olona ireo, ho aiza izy? Ilaina ny manana esprit rassembleur. Raha olon-dehibe no nanontanianao alohan'ny hiteny ianao tsy nanoranao an'iny izy. Mety hiteny izy hoe aza henoina ataovy sary tsy fantatra. Marina. Izy ange tsy au pouvoir e. Afaka miteny izay tiany tenenina izy fa ianao no mora azony piège-ny ianao. Mampidina ny cote de popularité-nao ireny. Mafanafana ny olona manodidina anao dia miteny tsy mahazo olona aty Ravalomanana, tsy mahazo olona aty Ravalomanana. Mafanafana ny olona manodidina anao. Tandremo. Izany ny lesoka tamin'i Rajoelina izany. Ny manodidina azy izay tsisy fahamatorana niteniteny fahatany. Rakitra orange izany Madagasikara izany an. Fa iza no nanongana azy avy eo? Tsy ireo orange ireo ihany ange ireo e. Dia olona dessus tamin'ny fitantanana no nanongana azy. Azo odiana sary tsy hita. Orange zany Madagascar zany. Fa reo ihany no manongana eo satria dessus. Tandremo. Aza mitsipa-doha lakan-tana hoa fa tsika rehetra io a olona zanak'olona antitra daholo. Zay ty 8 taona niaina tamin'io resaka politika ty za ty. Fa mbola manontany ny hevitr'olon-dehibe foana mon colonel PRRM. Fa tena tanora tokoa nanoranao an'iny discours-nao iny. Hehe, tanora. Satria ianao moa tsy mila olona antitra ko. Tsy mila olona antitra anao ko. Partageo ty ho hitany a, partageo ty ho hitany manodidina azy ao. Satria ianao tsy mila olona antitra. Sao dia diso lalana ary. Ianao mpiandry a, ary mbola nipetraka tao fitondrana, ekeko fa tsy niomana an'izany ianao. Fa iny ny lalana. Samby olo daholo manana ny destin-ny. Araraoty io destin-nao io, araraoty. Fa kosa aza manilika ny olona olona fa mana expérience politique, mahafantatra ny fitantanana an'i Madagasikara. Ity tsy région ity, na hoe ady amin'ny malaso. Ankasitrahako, afaka miteny ze tsy faly a. Fa za koa tsy hikoso-maso. Za manohana fa hevitra tsara sy fampandrosoana ny ahy no tohanako fa za tsy manohana olona zany. Mankasitraka antsika rehetra, partageo ty ho hitany any. Misaotra tompoko. Madame Lewis.